Tuju ravalmanana ilay zanaky ny filoha teo aloha hamariky ravalmanana dia nanome hafatra ny hoe mba tsy hiangona ny fako, mba tsy hiakatra ny rano, mba tsy hamofona ny tatatra, mba ho velona ara-dalàna ny mponina. Dia ilaina hovaina ny firafitry ny fifampitondrana sosialy eto iarivo ka hifampitantana hirahina hitondra fanovana tsy mba nisy hatr'izay. Fanantenana no hiposaka hoe hafatra izay nambarany Tojo ravalmanana. Anisan'ny hafatra mazava sy mahitsy moa iny hafatra nomeny Tojo ravalmanana iny. Famelohany hidirantsika amin'ny teny resaka ataontsika ato anatin'ity video ity dia mbola toy ny mahazatra ary tsy miova, abone ny saininantsika asio zay amin'ny video noho ny farany, dia aza adinona ny mametraka ny komantera. Ndeha aloha hidirantsika izany fanafana abonema izany, melohany hirisoana amin'ny votatiny resaka izay ataontsika ato anatin'ity video ity. Ndao ary tompoko lahy, ndao ary tompoko vavy. Baratin nosy nisika amin'ny filazana ny zava-misy ato anatin'ity video anankiray ity. Tsy aza moa izany fa any Ambanja. Voalaza fa misy tanora manafika ao amin'ny lisea Tsiaraso Ambanja. Tsy maintsy noravena moa ny fianarana vokatra izany fanafihana izay nisy tao amin'ny lisea Tsiaraso izany. Nitony fanadihadiana kosa no ahafantarana izay tena zava-misy marina ny mikasika an'ity tranga izay niseho tany Ambanja ity. Hivadika kely any amin'iny faritra Sofia iny isika. Tsy aiza moa izany fa any amin'ny distrika ny Mandritsara. Olona miisa enina no naratra mafy. Zaza mena vava iray torana tsy nahatsiaro tena vokatry ny fivadihan'ny kamion iray feno vary avy any Ambodivongo Port Berger ihazo any Mandritsara ny andro androany. Raha araka ny vaovaovoaray dia nihemotra ity fiara ity rehefa maty motera tampoka teo amin'ny fiakarana tao amin'ny toerana atao hoe Matsabory Vato tsy lavitra any Ambalavary komina ambanivohitra Ambalakiraji ka izao nivadika izao. Olona izay nentiny ity fiara ity moa ireo voalaza fa naratra ireo ary nentina nitsaboana ao Ambalakiraji ny ankamaroany izy ireo. Izany moa ny lozam-pifamoivoizana izay nisy tany amin'ny faritra Sofia. Tsy aiza moa izany fa distrikan'ny Mandritsara ka ampahafantarina ianareo rehetra arabaina tsy maty fo amanaina ianareo izay naharandoza ary marary fahasalamana ho an'izay naratra mba ho sitrana soa aman-tsara. Rehefa voalazantsika moa ny mikasika aniny lozam-pifamoivoizana iny ndeha ary isika hijerikely ny hafatra izay nataony solombavam-bahoaka ao amin'ny boriborintany fahadimy. Tsy iza moa izany fa naivokely. Tsy misy tsy mahafantatra moa ity solombavam-bahoaka ity satria anisan'ny solombavam-bahoaka izay tena misy vava ary mahitsy fitenenana. Toy izao moa ny hafatra izay nambarany: misy ministra miavina hoy ny depute Naivo Raholdina. Misy ministra miavina sy mampivezivezy vahoaka sady tsy mandray ny antsony solombavam-bahoaka hoy hafatra izay nambarany ity depute ity. Solombavam-bahoaka tao amin'ny boriborintany fahadimy tao Antananarivo moa ity solombavam-bahoaka izay lazaintsika ity. Ary anisan'ny notsindriny manokana ihany koa ny hoe tsy maintsy milaza hetahetan'ny vahoaka izahay na mafalina tsia ny governemanta izany hoy izy hatrany. Ary tokony ministra mahavita mamaha-olana avy hatrany ireo ministra ireo matono tendrena nanaverina amin'ny toerany. Hanaramaso akaiky izany ny tenany hoy hafatra izay nataony ity solombavam-bahoaka ity raha nandefa hafatra ny amin'ny hoe misy ministra miavona. Marina ary tsy azo lavina no sady ekena kosa ny zavatra izay noteneniny ity solombavam-bahoaka ity satria izy dia tsy tia olona miavona ary indrindra resaka ministra ity dia tsy tokony hiavona kararyndratoaka nandefa izany hafatra izany ity solombavam-bahoaka izay anisan'ny tena mamim-bahoaka ity. Fa ity loharanom-baovao izay navoaka ny polisy pirenena malagasy ity dia zareko aminareo ato. Lehilahy mpanao vola sandoka voasambotry ny polisy teo Antoho Madinika. Voasambotry ny polisy omaly talata 5 oktobra ny lehilahy miisa roa rehefa nahatratarana vola sandoka tetsy amin'ny fiantsonana fiara fitateram-bahoaka mahitsy Antoho Madinika. Nividy sigara tamin'ny mpivarotra iray teny antoerana ireto roa lahy ireto ka vola 2 ariary no nomeny izy ireo ilay mpivarotra. Tsikaritra ity farany anefa fa sandoka io vola nampiasainy ireto roa lahy ireto ka voasambotra taorian'ny fifanenjehana izy ireo rehefa niantso polisy io mpivarotra io. Ny
Nisavena izy roa lahy nahitana odigasy sy vato sarobidy maro ary volasandoka mitentina sy vihetsy ariary izy ireo. Natolotra ny fampanoavana androany izy roa lahy ireto, izany moa ny vaovao izay navoaka ny polisy pirenena malagasy koa dia zaranay aminareo rehetra ato foana ny zavatra rehetra mandalo sy misongadina ao amin'ny nosy Madagasikara. Hivadika kely amin'ny resaka zavakanto sy ny tontolon'ny mozika moa ity zavatra izay holazantsika manaraka ity. Resaka mpanakanto Blaky Nadia sy ny kopikolehany moa ity horesantsika ity. Nanao fanambarana ny mpanakanto Blaky Nadia tao anatin'ny pejiny sady nampitandrina ary nilazany hoe hamoaka ny marina rehetra. Ela ny ela fahambaranay ankira ny marina rehetra hoy mpanakanto Blaky Nadia ary ny sary izay navoaka dia izy sy ny ilay kopikolehany efa ela be. Raha misy mahatadidy moa ity kopikolehany ity dia Esperance no anarany ary izy ity hitantsika amin'ny sary izay ho namany Blaky Nadia hamoaka ny marina rehetra ao anatin'ny hira. Andrasantsika moa ny tohin'izay ary izy raha teo dia nanentana ny hoe aza miala lavitra. Zay moa ny mikasika ny vaovaon'ny zavakanto sy ny tontolon'ny mozika ndeha ary isika hijery kely ity lehilahy iray maty voahendrikendrika. Raha ny loharanom-baovao izay navoaka ny Omada dia lehilahy iray maty voahendrikendrika. Lehilahy sivy amby roapolo taona namoy ny ainy noho ny vony nahazo azy tao amin'ny fokontany tsara honenana kominina Anosiala distrikan'ny Ambohidratrimo. Raha ny fantatra dia notondrony mpampiasa azy ho nangalatra vorontsiloza sy akoho iray izy ny alahady lasa teo. Araka ny fanazavan'ny olona ankaiky azy dia nataony ireo mpampiasa azy sarika ampandriana izy ka nivonoany ireo tany an-tsaha avy eo nitazomina tany an-trano. Andrimaso mpokon'olona no naka ilay lehilahy tao nentina namonjy mpitsabo ity farany dia hita fa nisy fahatapahana lalandra tsy ampy entimanana anefa ny fianakaviana ka voatery natao fitsaboana an-trano nefa maty tapabolana taorihany vony nahazo azy. Nitory ny fianakaviany ka voasambotra ny mpampiasa azy sy ireo ny ray tsikombakomba taminy andrasana nitovyny raharaha. Izany moa ny trangany sy tany amin'ny distrikan'ny Ambohidratrimo raha araka ny loharanom-baovao izay navoaka ny Madako wa dia zareko aminareo rehetra ato. Hiverina kely amin'ny resaka mpanakanto isika satria anisan'ny mpanakanto izay tena fitaratra ary mpanakanto modely moa ity mpanakanto horesantsika ity. Tsy mba nahitana bezy ary tsy mba ahitana zavatra hafahafa moa ireto mpanakanto ireto fa tena mifankatia ary mananatra aza izy ireo indraindray. Fitaratra ary tena olona be dia be no tena mankasitraka ny fitondratenany ireto mpanakanto ireto. Tsy iza moa izany fa Chaîne sy Dina izy. Hitantsika amin'ity sary ity ny sarin'ny mpanakanto Chaîne sy Dina izy ary ny zanany izy ireo. Mirary soa any Chaîne sy Dina izy indrindra, toy izy foana ny fitondrantena tsara, toy izy foana ny hanatranitra ho an'ny namana, indrindra hanatranitra ho an'ny Pierabella ary hanatranitra ho an'ny Praitanindrazana. Ho anareo izay mpankafy any Chaîne sy Dina izy toa ahy ihany koa dia sorata ao anatin'ny komantera ny hirany izay tena tianao, na hirany Dina izy izany na hirany Chaîne. Zay moa ny resa Chaîne, zay ihany koa ny resa Dina izy ary zay ihany koa ny namarana ny videontsika ary tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia mankasitraka anareo rehetra navita ny hain'ny video hatramin'ny farany ary mbola manentana anareo foana ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsaka misesisesy ato. Zay fa tsy atanay lavany resaka hametra veloma izahay, veloma vetivety fa tsy hoe veloma mandrakizay amin'ny manaraka indray lomanao ny misimisy, veloma tompoko lahy, veloma tompoko vavy, gabe hoe tsaotsao ampanaraka indray eo.